Misaotra. Tantara nosoratan'i Sahondra Ramananjanahary. Andrenesanao an'i Mbola Ranto Ramanantsoa, Andry Rakotoniaina, Doty Rakotomalala, miaraka amin'i Brench Ambolomasoandro sy Sahondra Ramananjanahary. Nanatontosa, Brench Ambolomasoandro. Teo amin'ny lafiny teknika, Aina Raherilala. Dia ahoana izany ny fandaminana ny fandevenana? Tsy azoko ny fanontanianao. Amin'ny firy no miala eto ny razana dia aiza ny fiangonana hitondrana azy dia aiza no halevonako? Eny tokoa a! Ohatry ny variana isika. Tokony efa nodinihantsika izany ko! Inona moa no tokony hodinihana amin'izany e? Moa tsy any amin'ny fasan'i Dada ihany ve izy no alevina e? Amin'ny iray ora miala eto dia fiangonana indray any amin'ny fiangonan-drazana sa ahoana ny hevitrareo? Hum, mety izany e! Ampanarahana azy fotsiny ny fananany. Ka atao inona moa ny fananany e? Tsy efa samy manana ny azy ve isika? Sady inona koa moa no faranany eo? Tsy efa namidiny avokoa? Dia iza no hitazona an'ilay moto? Ianao ity koa! Marina fa tsy misy manana moto isika fa hum, tsisy hitazona an'izay fananany any ka! Sady fomba koa ange ilay hoe ampanarahana azy ny fananany e! Sady iny ihany koa no nahafaty azy ka aleo ampanarahana azy ihany ka! Ka inona ary moa no iadiana hevitra amin'izany fa dia efa izay izany ny fandaminana e! Raha azoko tsara izany dia ampanarahana azy avokoa ny fananany e! Dia ilay moto koa ve? Kanefa anie tena milay be ity moto ity e! Na ahoana moa raha angatahako amin-dry zareo iny e? Moto milay be ve dia ho soparana any am-pasana any fotsiny? Kanefa raha tsy omen-dry zareo dia ho afa-baraka eo fotsiny lah zany Raboby a! Boby sy Toky e! Avia aloha ampio aho mba hampiditra an'ity moto ity ato am-pasana ato e! Aiza kosa e! Io ve dia ampidirina ao anaty fasana ao fa manina raha avela eto am-baravaram-pasana eto fotsiny? Alao atao ery avaratra ery ka! Afatory eo amin'io fototr'io hazo malahelo io. Ee, mety koa izay. Eo mba ampio ranto ry Bob sy Toky a! Fa nahoana raha velomina aloha fa tsy atosika e? Tsy misy solika letsy io a! Andao lesy atosika fa tsy maninona io a! Eo aroko! Afatory tsara amin'io rojo io eo e! Za aloha andeha ho ery amin'iny sy vony vetivety, hisaotra an'ireo olona tonga nanotrona antsika tamin'izao fahoriana izao. Mandehana ary fa ataonay tsara fatotra ity e! Ol ty ry Toky a! An? Na ahoana moa lesy raha serana any ty moto an-dRatompokolahy ty a? Otre! Ho seraina ahoana le ty? Avadika vola lesy a! Raha fantatry ry zareo lehibe ireo dia ahoana? Ialahy ve dia hanao zavatra ho fantatr'ireo e? Tsy atao mahafatotra fotsiny ity, satria tsy maintsy alain-dry zareo ity fanalahidina gadana ity. Ka raha manamarina ry zareo hoe tsara fatotra ve ity sa tsia dia ahoana ny atao? Ampiasaina lesy ny atidoha, atao inona fotsiny io lohan'lah io e? Ô ry Boby a! Ahoana e? Fa ahoana ry ty ny namatoran'lah an'ity moto ty a? Toa mafy be tsy mety mivoha. Nga moa nidiko izy ity fa napetako fotsiny anie ny gadana e! Ka ahoana ary no tsy mety mivoha e? Dia gaga ako. Sûr ve elah aloha fa tsy nodil'lah le gadana? Le tiako lesy. Aiza ary ze gadana amidy eo e? Lohan'io rojo iny tsy hita hoe aiza fa toa mifampitohy anie le izy e! Fa mifampitohy ahoana koa? Jeren'lah! Mahita ny lohan'io rojo eo angaha lah? Ngamba ny andro alina sady maizina no tsy nahitantsika azy sady ny torche nentintsika koa ity toa tsy mazava tsara ko. Ka raha arakaraky ny eritreritr'elah zany dia rehefa mazava tsika vao mankaty e! Tsy zany fa andao aloha tsika hiala eto sao misy mahatsikaritra eto ny farany. Iza lesy nandeha aty amin'ity andro alina be ity a? Iza no mahita? Tsy misy trano anie aty raha tsy lavitra be e! Ka na misy mandalo aza dia mety hisy hihevitra hoe matotoa angamba izany. Sss! Elah hoa aza mahita lazaina eo. Raha ny marina koa nge dia mangatsiaka any sady toa mahatahotra ihany e! Dia avela izany e! Ka raha lasan'ny olona hafa dia ahoana ka? Fa tsy vao teo ve elah no nilaza fa tsy misy mpandeha ka ho lasan'ny olona ahoana indray? Ka mety misy olona hafa koa anie mba te haka an'ity moto ity lty e! Ss. Manao ahoana ianao? Salama fa nareo any no manao ahoana? Salama re! Fa inona aloha no nanafaranao ahy maika be haka aty e? Mahazoa toerana aloha ianao fa misy zavatra mba mahagaga aty e! Hum, fa misy inona? Nisy niantso aho hoe misy zavatra mitranga hono eny amin'ny fasana eny. Ohatran'ny hoe misy zavatra manenoheno eny ny olona. Fasana aiza? Ilay fasana vao avy nandevenana teo fa fasana aiza e? Tsy azoko mihitsy izany ka, fa misy inona? Asa re izay zava-misy any fa ohatry ny misy manakoritsana hono ny rojona matorina an'ilay moto an-dRatompokolahy. Hum! Ohatrin'ireny hoe misy mamoa ireny re e! Sao mba misy mikasa ny hangalatra kosa ary? Mba gaga amin'izany koa aho ka! Iza no mba sahy ho eny amin'ny alina? Amin'ny atoandro aza mampatahotra ny mandeha eny raha mandeha irery! Ssss! Hangalatra moto koa ve izy dia handeha irery e? Sady moto mbola tsara ange iny e! Andao ary hoe e! Misy olona manana saina hangalatra. Tsy misy solika ange iny sady moto mbola mila fanamboarana be e! Izay vao azo entina. Satria hitanao ihany ny fahavoazana tamin'ireny loza ireny. Tsy azoko mihitsy ny tianao ambara ka. Tsy maintsy olona nitondra fiara araka izany no afaka makeny e! Kanefa tsy nisy fiara tazan'ny olona ange akory nakeny e! Hum. Raha ny tiany ambara ve izany dia hoe lasa misy manangatra sa misy lolo eny amin'ny fasana? Asa! Mety ho izay angamba no tiany holazaina antsika ka. Hum. Ka raha toa ka izany no vaovao dia aleo aho niraka amin'i Bob sy Toky aloha hijery an'izany eny. Dia ahoana letia ity? Dia io izy ko. Dia loza lamme fotsiny fa tsy izay tokony atao no heverina. Fa inona anefa no tediavin'lah atao eo e? Fa tsy tamin'ny fotoana nankanisantsika sy elah tany amin'ny fasana ve izany e? Soa fa tsy tratran'izany tsika fa asa angamba. Mba alefaso lavitra ry lery ny saina a! Tsy sika sy elah ihany ve ny tany moa e? Dia mety sika namoly rojo no nisy naheno izay dia niantso ry zareo. Ka raha tia tokoa moa letsy isika no nisy olona tonga nijery teny amin'ny fasana tamin'iny fotoana iny? Huh! Tsy ho loza! Efa tsy nisy an'izany aloha dia milamina lah. Elah ty lesy tsy mba miasa saina mihitsy ka! Ka hiasa saina amin'inona ary aho? Eny e! Dia ahoana tokoa moa ity iraka ampanaovina antsika ity? Rahoviana izany no any amin'ny fasana? Fanararaotana lty ity a! Aa! Tsy azoko. Zao lesy ny hijerentsika tsara an'le antony tsy nampivahan'le rojo a! Eny tokoa. Ka maninona moa izany raha zao tsika dia manainga dia mitondra fiara? Hanofa fiara tsika ka! Ary avy hatrany dia ajanona any ny fiara fa hitondrantsika le moto rahalina. Dia hitondra fiara hafa koa ve izany ankoatran'izay sa? Hein, ialahy no mitondra fiara dia ajanona eny akaikin'ny fasana ka! Dia ajanona aiza izany ny fiara iray raha izany? Ajanona lavidavitra amin'ny fasana lesy a! Mandreraka koa letsy le ty! Ohatran'ny tsy misy zavatra takatr'ialahy mihitsy le izy. Ka elah ny tompon'ny ketrika fa za anie manaraka fotsiny e! Hono ary Ranto, iza moa no namatotra an'ilay moto an-dRatompokolahy? Bob sy Toky fa ahoana? Mba nataon-dry zareo tsara fatotra ve ilay izy e? Izy mirahalahy ve dia hanao kitoatoa amin'izany e? Asa! Aiza no ahalalanao izay any anatin'ny sainy any? Hazavao ny tianao lazaina fa ohatran'ny tsy azoko a! Mazava re izany resako izany Ranto a! Humm. Raha nandinika kely teto aho dia te hilaza izany ianao hoe miahiahy amin'ny izy mirahalahy? Izay indrindra, azonao tsara mihitsy. Fa nahoana kosa ary aloha e? Ty boabo no tena mampanahy ahy fa Toky indray aloha hum mety hanaraka fotsiny ny ataon'i Bob e! Fa inona kosa no mahatonga anao hiahiahy azy ohatran'izany aloha fa tsy azoko e! Efa fantatrao tsara ry Bob fa be afera ratsiratsy izay e! Ka manahy aho sao izy roalahy no niverina tany am-pasana tany? Humm! Toa tsy mampino ahy izany resakao izany ka! Dia ho sahiny ve ny haka an'iny moto iny? Fantany tsara ange fa ny fitondrana azy iny ange no nahafaty an-dRatompokolahy e! Ranto a! Mba alefaso lavitra re ny sainao e! Iza no tsy manaiky fa fiara na moto an'olona mipetrapetraka tsara fotsiny eny lavitra eny aza azony? Maika fa zavatra mipetraka ary akodahoda ary amin'ny fasana ary tsy ho alainy e! Ssss! Aza dia mandefa saina amin'ny zavatra tsy misy dikany nefa tsy misy an'izany eo e! Tsisy dikany tokoa moa ko! Dia izany ny resaka nifanaovanay sy Mino. Na izaho koa aza ange toa misaina ohatr'izany e! Fantatrao tsara fa ny nataony ihany ange no nahafaty an-dreniny e! Tamin'ilay izy saika alain'ny polisy iny. Dia ahoana izany ny atao raha izany tokoa no ao an-tsainareo ka? Nahoana moa raha afindra ny toeran'ilay moto e? Ampidirina eo akaikin'ny varavaram-pasana? Dia ahoana raha misy mandevina na asa? Tsy haiko. Iza re no irinao handevina eo a? Sady amin'izay koa ange mba mibahana varavaram-pasana tsy hivoha e! Hum! Hiandry anao izany ny mpandevina? Ianao ity koa! Fa angaha efa tsinjonao fa misy halevina ato ho ato? Fa za kosa angaha moa nilaza an'izany teo? Nen'olona aza ange dia nibahana varavaram-pasana amin'izay tsy misy mandevina koa ianao ity indray mitsinjo izay handevina? Koa mba tsinjovina ihany kosa ny hafa e! Raha sanatria re misy an'izany dia akia za ka amin'izay fotoana izay a! Ka ny olona ve hiandry anao hamoha varavaram-pasana eo e? Fa angaha ianao mihevitra fa misy olona ivelantsika fianakaviana ary no halevina ao e? Moa tsy isika taranak'i dadabe sy bebe daholo no tsy maintsy miditra ao? Tsy maintsy hampandre antsika ry zareo amin'izay fotoana izay dia amin'izay no hanatokisanana azoko. Hum! Ka amin'izany ve dia ho azo ahetsika intsony fa tsy efa harafesina be e? Aha! Aleo koa miresaka aminao ity ka! Tsy fantatro na azonao mihitsy ny zavatra tiako ho tenenina. Manoatra noho ny reny miresaka amin-jaza ireny ve rangahy? Dia ahoana lty? Vonona tsara zany lah a? Za lesy toa ohatran'ny tsy sahy ho any indray ko. Oadray lety e, fa maninona indray e? Ohatran'ny mahatahotra lesy ah. Mahatahotra inona koa ary elah ty e? Ka matahotra sao dia arahan-dolo any ko. Aza mba katahotra hoa. Inona lesy no narahan-lolo an'lah? Elah anie zanak'anabavin-dRatompokolahy e. Na zany aza e. Tsy misy an'izany lesy a! Ataon'ny maty inona moto? Fantatro nge fa tsy misy ilany azy e! Fa azy iny tamin'ny fahavelony dia mampalahelo azy raha alaina. Oa rafaisenina fotsiny ange lty iny e! Tsy aleo ve hanasoavana ny velona e? Hanasoavana velona ahoana koa? Sika ange ka hangalatra e! Tsy mahangalatra zany lesy tsika a! Mangalatra lesy sika a! Ka aleo ary ve avela ho arafesenina eo toy izay ho anakavana e! Ka nahoana ary raha tamin'ilay tsy mbola nandevina iny sika dia efa nangatahana fa tsy nandrasana ho voalevina vao angatahan'lah ny fananany? Ka elah ary ve mino fa raha nangataka an'iny lah dia nomen-dry zareo iny ka! Dry! Fa nahoana no tsy nomeny ho'a lah? Ka tsy efa fomban'ny fianakaviana ary kosa ary ve fa ampanarahana ny maty ny fananana e! Indrindra raha hoe nahitany loza. Ka raha izany, aleo hijanona any ihany fa tena tsy sahy ka! Marina e! Tena tapa-kevitra izany lah fa tsy hiaraka amiko? Tena ok lesy fa tsy sahy hoa! Eny ary e! Fa tandremo kosa sao dia be tatasiaka any an! Hum! Tena miady tsika raha izay no misy. Ho lazaiko fa ray tsikombakomba tamiko elah. Ssss! Sao heverin'lah fa zazakely ary aho? Asako! Sa hoe vitako ny seraka ka tsy omeko vola lah dia izaho nalain'lah baraka any? Ataovy lesy ze ataon'lah any fa tsisy idirako izany a! akia ny zava-nisy tany am-pasana tany? Tsy nandeha tany aho fa Bobo no tany. Fa nahoana no tsy nandeha lahy e? Nianatra re aho dia tsy afaka, kanefa hoe maika no nandehanana taniko. Hum. Dia efa nihaona tamin'i Bob izany lahy? Aa, tsy mbola nihaona izay. Hay, fa te hanontany an'lah ry Toky e. Ie, hoe ahoana dadatoa? Nataon'i lisany tsara fatotra ve ilay moto tamin'ny fandevenana e? Ie, fa maninona? Iza no namatotra azy, elah sa Bob? Bob ka! Fa misy inona ry dadatoa? Hum, ohatran'ny manahy ihany aho fa sao misy mitady hangalatra lty ilay izy e. Aa, hay, dia, dia ahoana izany? Aleo aloha andrasana izay avy any amin'i Bob dia hita eo ihany ny atao e. Hay e. Loza marina fa ohatran'ny mahamaha ny dadatoa, sady ny toetran'i Bob koa efa fantany fa tsy handalovana mihitsy. Dia ahoana anefa ny atao amin'izany? Raha hiteny amin'i Bob aho izao dia lazainy fa manakana sy mialona azy. Kanefa tsy tiako ny hanaovany an'io zavatra eritreretiny atao io. Hahamenatra an'iny ve ny handrirotra hiaraka aminy any raha misy ny tsy fetezan-javatra ataony any? Ny toetra anefa ahy ihany. Dia inona re ny atao e? Dia entina rery izany ity sery ity raha izany ko. Toky efa tsy ho namana rahateo. Sady kanosa tsy. Soa ihany aloha fa mbola tsy nisy ninininona natao e. Dia efa mba nanipoka any ery. Dia hita ny atao fa tsy hoe eo am-panaovana ny asa vao hoe oay aho oay. Sady aleo koa aloha iny ho any e. Sao hampidi-doza tampoka aty mantsy. Marina raha voatery iny tsy hibaradaka. Ary aleo aloha ho jerena hoe inona no tsy nahitana ny lohan'ilay rojo tamina hiverina taty iny fa zao ny andro no mazavako. Ty eto ny lohan'ilay rojo. Sady ohatry ny namatorako azy tamin'ny fandevenana iny ihany izy izany e! Dia nahoana ary no tsy hitanay ity tamin'izay le niverina taty iny e? Tena le bandy iny mihitsy rangaha no tsy tian-dRadadafaraka ny fananany a! Ka inona moa izany fa dia za rery izany no hiketrika azy tiako. Inona ny zavatra nisy teny am-pasana teny ry Boby? Tsy nisy ninininona teny a! Ka inona fotsiny no nahatonga ny olona nilaza taty hoe misy trangan-javatra hafahafa hono henon-dry zareo teny am-pasana e? Dia tsy haiko re fa tsy niova tamin'ny namatorako azy ihany anie le rojo namatorana an'le moto sy nidim-pasana e! Ka inona izany no ren'ny olona teny amin'ny fasana teny raha izany e? Ka nahatonga azy nampandre anay taty? Aiza moa nahalalana ze henony sy tazany tany e? Tsy nahita ninininona tamin'izay nandeha tany? Nanadihady ny olona tany angaha ianao? Tena nanadihady mihitsy ary Totoa. Dia ahoana hono ny olona tany? Nohadihadiako hoe nahita fiara teny akaikin'ny fasana ve nareo hoy aho. Fa nahoana moa no avy dia fiara mety teny akaikin'ny fasana no nanontanianao azy ireo e? Ô ry Totoa a! Ka raha olona hangalatra an'le moto anie dia tsy maintsy mitondra fiara e! Nahoana ary no hoe hangalatra moto avy hatrany koa no tao an-tsainao e? Mba te hanontany an'i Totoa ary aho. Dia hoe ahoana? Inona no tokony halehan'ny olona eny amin'ny fasana raha tsy te haka an'io moto napetraka io? Satria raha ny fahafantarako azy sy ny notantarain'ny olona tamiko dia hoe tsy nisy an'izany teny hatramin'izay ko. Marina tokoa aloha fa tsy nisy an'izany teny hatramin'izay fa ny mahagaga ahy anie dia hoe nahoana no lasa misy zavatra hafahafa izany iny e? Izany kosa ve tsy mazava aminao e? Fa noho io moto mipetraka ao ivelan'ny fasana io no mahatonga an'izany. Sady misarika mpangalatra koa anie ilay izy e! Misarika mpangalatra ahoana koa e? Or Totoa, mba alefaso alavitra ny saina e! Moto mipetraka tsara eo amin'ny parking sy misy mpiambina aza misy mangalatra. Maika fa moto mihahaka fotsiny ery an-tokotanim-pasana. Fa hono tokoa ary Totoa, nahoana hoa raha alaina le moto e, fa tsy apetraka any? Draidraidraidraidraidray! Tsy azo atao ny maka an'iny a! Efa natao ho azy iny sady tsy azo alaina intsony fa manjary arahan-dola. Arahan-dola ahoana koa e? Koa azy anie iny ve dia ho alainareo e? Na azy aza, angaha moa azony ampiasaina akory fa tsy RFSN fotsiny ihany? Nahoana raha avadika ho vola e? Mino aho fa tsy misy mahatsikaritra aloha ny fisian'ity fiara ato ambadiky ny fasana ity e! Sady maizina no mainty rahateo ny andro. Ary aleo alaina amin'izay le moto dia atosika moramora. Soa aloha fa tsy namelona maotera fa natosika ny fiara dia tonga taty e! Tsy hisy hahatsikaritra mihitsy sady tsy nisy olona nifanena tamiko mihitsy. Ary mba amin'ny firy aloha izao e? Andraso hoe ho jerena. Aleo hitapify eto anjorom-pasana eto aho hijery ora amin'ny finday. Sao misy maso lava mahatazana zavatra mazava kely eto mantsy ka ho loza. Efa amin'ny 2 ora maraina izao. Ary eo aloha esorina amin'izay ity rojo ity ary e. Zay. Soa fa efa nivoahiko tamin'ilay za nandeha taty amin'ny tamin'ny andro atoandro iny dia mba esorina fotsiny. Ary aleo ampanontonina fiara amin'izay dia ampiakarina aoriana. Zao ve za dia mbola hisy hatsikaritra ihany e? Ny andro maizim-bolana, ny fiara nentina mainty, za manao akanjo mainty, eto koa tsy misy jiro rahateo. Dia mba misy olona hahavita hitsikilona ety am-pasana ve amin'izao? Hum, mba mahavesatra koa anie izy izany e! Toa tsy ho zakako ny hanosika azy ity raha izany ko. Dia tsy. Dia inona anefa no atao? Very maina fotsiny taty raha izany ko. Aleo aloha dinihina tsara izay atao ka. Ary sao mba tsy mety kosa ary ny hitondrako azy ity mivaingana e? Nahoana moa raha. Aleo rangahy izay no atao a! Mba nataon'i Bob ihany ary ve ilay sira noeritreretiny hatao iny? Aiza ko lasa manam-bola be foana lery tato ho ato izay? Sady ohatran'ny tazako mivarobarotra kojakoja izany. Asa hoe kojakoja avy tamin'ny inona re ireny izao e? Hum! Ny aza hitako marina. Raha izany tokoa moa izany dia ahoana? Ho tenenina ve sa. Aa! Ka raha tia moa lazainy ho mpiray tsikombakomba aminy eo raha sanatria misy mahafantatra azy dia ahoana? Ary raha tsy tenenina dia hangina fotsiny ve manoloana an'izao zavatra izao? Inona ary re no ataoko e? Manahoana Toky? Manahoana ndry? Inona akia ny vaovao ry fafarakelinay? Inona moa ny vaovao eo fa ty ianao tsy mba mety matotra ty mihitsy e! An? Tsy mety matotra ahoana koa? Manahoana akia ndry? Inona ny vaovao ry fafarakelinay? Angaha mitovy taona isika no ataonao an'izany an? Fa tsy izany kosa ary ve moa ny fiantsoana an-dry hatramin'izay e? Nareo mifanao ndry eo imasonay anie no mahatonga an'izany e! Dia izao lasa tsy afaka intsony. Dia lasa tsy tian-dry intsony ve izany? Tsy hoe tsy tiako ange fa raha misy mahita na maheno dia angamba lazain'ny olona hoe mifanadala amina bandy kely aho e! Ssss! Ny olona aiza no tsy hiteny na mety atao na tsy mety fa izao tokoa ary Fafara. Hoe ahoana hono izany ry le beloha be ty a? Na ahoana moa izany ataon-dry an'izany beloha izany? Iza le beloha be? Za sa Boby? Humm! Raha i Boby aloha tsy hita ho lazaina e! Sady be loha, be saina, tsy haiko intsony e! Fa inona hoa no tianao ho lazaina amiko e? Ndry moa namako ô! Dia isika sy ndry moa mpinamana be e! Fa lasa zazakely ve ianao sa maninona manao resaka ohatr'izany e? Valio fotsiny aho e! Namanao aho dia mpinamana be isika. Fa tsy ianao irery ny namako fa ireo zanaky ny iray tampo amiko rehetra. Fa za kosa mbola tena naman-dry be ka! Eny e! Fa misy inona indray hoa natao tany? Sa hangataka zavatra indray izao? Ah, ndry moa azoko itokisana? Eny hoa! Fa misy inona? Fafara? Hum. Ndry ve raha ilazako zavatra dia tsy hilaza amin'iza n'iza? Lazao re fa inona ary ity be safary be ity? Eny e! Ka omeo toky ary aho fa tsy hilaza ndry e! Rehefa tsy hiteny ianao dia lasa mandeha any kah! Sady raha hadalana na ditra no lazainao ahy, miala tsiny aho fa tsy iray tetika aminao. Ka tsy hadalana anie ilay izy e! Hay! Fa inona e? Manao sipa ianao? Aa, tsy izany fa. Sy aza mampitaintaina rangahy fa lazao a! Raiso aloha ny tanako dia minin ndry fa tsy hitantara na hilaza na amin'iza na amin'iza mandra-pahavitan'izay atao. Fa inona aloha ty atao e? Inona ilay atao? Ahoana, raikitra ve aloha e? Eny ary e! Iny ny tanako dia lazao fa tsy hilazalaza aho. Misaotra ary. Ka lazao amin'izay. Tsy vitako ny hitana azy ity irery fa ndry irery no olona azoko atokisana hilazana azy dia izao ary. Soa ihany aloha le toky iny fa saro-tahotra e! Zao vitako irery ny sera e! Kely sisa e! Ny vola tsy mizara! Aza mba nandra ihany hoa! Zao ny bandy milamindamina kely. Aiza zozina randolo teo? Oh serka tahotra e! Zao mangaina! Zao ka ratsy maso ery rehefa mifanena amiko. Fa elah ndray aloha dia ataoko tsy mahita ravina avaratra amiko e! Miavonavona. Angaha moa izy niavona tamiko fa tsy za no nandositra azy e! Fa naninona tokoa ary? Matahotra ny hanontaniany ve? Inona anefa no tokony ho anontaniany eo ka? Tsy hiasa saina ny amin'izany ary angaha? Rehefa manantona miresaka amiko izy dia miresaka aho, fa raha tsy manantona izy dia mba milamindamina koa ako. Fa nahoana ny zana tsy mifafara hikarakara anao fa tsy toko ka? Toko lesy be torimaso be a! Tsy azo namana zany rehefa marary ohatr'izao. Fa tsy azo namana ahoana koa ary izy e? Efa hoe be torimaso! Aiza koa ze be torimaso eo ry Fafara a! Efa fantany zao ve hoe marary no karakaraina aty dia mbola hanao be torimaso ihany izy ka! Hita fa zany ko! Sady hainao koa ange mahatanjaka fa izy somary mareforefo zay e! Raha sanatria misy ny tampoka tsy ho vitany. Izy koa etsy andaniny somary saro-tahotra iny. Ie, izy aloha dia tena saro-tahotra mihitsy e! Ahoana ny ahalalanao fa saro-tahotra izy? Tamin'izay le niaraka nandeha tany amin'ny fasana iny ko. Fa oviana nareo no tany amin'ny fasana? Tamin'le zay niaraka nandeha nijery fasana iny ko. Nga moa niaraka nareo tamin'iny? Aa, ie, niaraka izay ka. Kanefa raha ny filazany dia hoe tsy niaraka hono nareo? Iza no nilaza an'izany tamin-dry? I Toky fa iza indray moa e? Dia gaga ny amin'izany indray ako. Hita hoe mbola niraikitra tao an-tsain'i Lery mihitsy ilay tahotra tamin'iny fotoana iny. Tsy azoko. Fa angaha nisy zavatra nitranga tany? Tsy izany fa hitan-dry e! Fa nisy inona ary Bob a? Hitan-dry e! Inona? Tsy nety nankeny amin'ny fasana ange izy fa natahotra fa sao arahan-dolo hono e! Aiza? Izany e! Ka izany angamba no nahatonga azy nilaza taminao fa tsy niaraka tamiko nankeny amin'ny fasana izy. Dia tena izany tokoa angambako. Hay dia tsy nanaraka anao teny amin'ny fasana mihitsy izany izy? Nijanona teny amin'ny arabe izy niaraka tamin'ny fiara, fa tsy navelany nentina teny amin'ny fasana ny fiara. Fa maninona kosa? Ka sao ange hono niarahan-dolo e! Sady ohatry ny handevina hono raha hitondra fiara taniko. Ohatra e! Varian-dresaka teto isika fa mandehana aloha hamarino ny hidim-baravarana sy ny hidim-bavahady e! Amin'izay mba matory tsara anio alina. Sady ndry koa mila matory tsara an! ato an-trano aho izany e. Andraso hoe arehitra ny jiro. Oadray, fa angaha moa tapaka ny jiro? Ary aleo hoe alaina ny findaiko handehanana hijery an'izany. Avy aiza ary izy izany fa tsy fantatra mihitsy anie izany feona kiraro mandehandeha izany e. Ny jiro koa ity moa tapaka. Tena manahirana ka. Ary inona koa ary izany mifoaka fotsiny izany e? Tena latsaka ilay finday notsilovako teo marina a! Tena avy dia maty ilay izy. Marina raha tsy miparitaka izany dia simba. Dia ahoana? Ny ato koa ity tena tsy misy haiko tsianjery mihitsy. Iza? Dia inona koa ary ilay mifoaka fotsiny teo e? Aleo aloha dondoniny fa faraka. Izy no mahay ny ato an-tranony ato mantsy. Sady hakana jiro fanao am-paosy koa. Kay! Maty ny lohako! Iza loatra ary izany misetrasetra izany e? Sehora mafy be fa tsy manao ady ankafetsena ohatr'izany e! Nahoana no aty anaty maizina aty no mamely? Ary toa misy feona moto koa anie izany e! Ato an-trano ve izany sa any ivelany any? Dia efa amin'ny firy alina koa ve? Misy fofona lasantsy mahery be izany. Dia tsy mba maheno an'izany ve ry Fafara fa toa tsy taitra mihitsy e? Marina tsy la matahotra zany fa inona ary ty e? Ny lohako zany marary ahy mafy mihitsy. Ary mandeha rà anie izy zany e! Maty aho marina! Mianjera aho! Vonjeo! Vonjeo e! Hay ve totono tato e? Hatramin'izao koa ve nareo dia mbola matory e? Ary naninona koa tsy ilohanao vindina be ty? Mandrosoa aloha e! Mandrosoa fa handeha hiantso an'i Fafara aho aloha. Angaha koa mbola matory izy hatramin'izao e? Ie, tsy salama izy dia izany angamba no tsy mbola nifohazany hatramin'izao ko. Izany ange nahitana ao anaty toy izao fa nantsoiny hamaly hariva e! Ary nahoana no tsy mba nantsoiny aho? Dia tsy haiko re! Aleo ho jereko any ary izy raha tsy salama fa izy indray ve no ankaty e! Eny ary e! Za koa handeha handrehitra afo hanaovana sakafo maraina. Soa fa sabotsy androany ka tsy misy asa vonjena fa angamba dia angamba dia asa fotsiny e! Ary naninona ity lohanao to mivoty be? Efa nanontany azy io aho fa tsy novaliany e! Fa naninona hoa io e? Ary taiza ianao voan'io? Nisy niditra tato alina. Nisy niditra ahoana koa? Zany ko! Dia tsy mba henon-dry ve ireny e? Za ange ka saika maty tato e! Saiky maty ahoana e? Nisy nively ny lohako alina e! Ny findaiko aza moa dia simba tanteraka mihitsy fa nisy nivoaka alina dia nilatsaka tamin'ny tany. Maraina vao hitako teto ary niparitaka tanteraka mihitsy. Mahagaga ahy izany. Dia olona toy inona no tafiditra tato? Tsy hitako fa nitapaka ange ny jiro e! Tena ohatry ny raiki-tahotra aho alina izay an! Fa ahoana e? Nisy feona moto ni-ronfle be izany tato alina e! Sady maimbo lasantsy tato an-trano tato. Maninona? Izany hoa! Dia nagaga ahy anie hoa ny tsy nandrenesan-dry an'izany e! Tsy mba nahare an'izany aho an! Soa ihany izany fa tato ianao fa angamba raha tsy izany maty irery tato aho. Sady amin'izay, za angamba efa natory maty mihitsy matoa tsy nisy zavatra fantatro. Soa ihany tokoa fa tato ianao ry Boby a! Saingy indrisy tsy ianao indray ity no naratra tamin'ny sotasotan'ny ratsy fanahy tato ko! Soa aloha fa tsy tokony tato fa angamba tsy hay izay nitranga tato e! Mety nisy faty olona angamba? Aiza koa ny hoe faty olona e! Marina izany ko! Ka atahotra ange hoa izy iny e! Misaotra ry Boby a! Fa hono tokoa hoa, angaha efa misy an'izany foana ato? Ka zay ange no mahagaga ahy e! Tsy mbola nisy ohatr'izany mihitsy tato hatramin'izay. Sao mba efa fantatrao kosa ary fa hisy zavatra hitranga dia natsonono nakaty ahy? Aiza koa no hoe fantatro fa sambany ange hoa vao nisy ohatr'izany e! Dia olon-dratsy ve izany no tafiditra tato raha izany? Aiza kosa e! Olon-dratsy ve dia hampiditra moto ato an-trano? Sao mba nofina kosa e! Moto inona no hiditra ato an-trano ato? Nofy ve ry Fafara dia hampivoto ny lohako tahaka izao a! Asako! Sao hoe nentin'ny tahotra ianao dia nidona tamin'ny rindrina na tsy fantatro? Tsy natahotra mihitsy aho aloha tamin'ny voalohany e! Fa le za nanomboka nisy nifoaka sy nikapoka tampoka iny dia lasa natahotra. Ahoana tsara ve vony? Zany e! Maratra mihitsy ange Boby e! Hum! Soa ihany fa tany amin'ny mino izy izany fa raha tsy izany dia maty tao izany minoko. Sady izy izany anie efa lazainao fa tsy salama e! Ary mety izay no tsy nandrenesany izay zavatra nitranga fa resy tory tanteraka izy. Ary naninona aloha no tsy nampilaza fa hoe tsy salama izy fa i Boby no nantsoiny e? Za koa aza mba gagako. Kanefa anie izy iny dia tsy mahazoazo an'i Boby e! I Toky no tena akaiky azy. Ka zany ange hoa mahagaga e! Fa ny mahagaga ange hoa dia ity e! Le feona moto sofin-datsantso be tao an-tranon'izany henon'i Boby izany. Mahagaga ihany tokoa izany. Fa nahoana ary nisy an'izany henony e? Dia nahita an'izany koa ve hono Mino? Nilaza fa tsy nahare an'izany hono izy ary tsy nahita e! Sao mba misy zavatra hafahafa kosa ary ao ambadik'izany ka. Hafahafa inona hoy ianao? Asa, tsy hitako izay tena hanazavana azy fa aleo aloha arahana amin'ny fizotran'ny tantara eny fotsiny ka. Nahoana moa ry Fafara raha antsoy ny toko mba ho namantsika eto a? Raha ireny fitrangan-javatra ireny mantsy tsy ho vitako irery ny hiatrika an'ireny ka. Tena marina e! Kanefa ny hamela an-dry irery amin'izao mbola tsy salama izao tena tsy ho vitako mihitsy. Sady ny resy toko koa anie ka tena be kama e! Aiza koa no hoe tokony tena akamako fa samy namako daholo fa izy fotsiny mba mpandalondalo aty. Ka zany mihitsy no tokony hilazany amiko. Aleo re rahampitso izy hilazana dia samy mijanona aty nareo mirahalahy e! Fa nankaiza tokoa aloha izy no tsy mba nandalo e? Tsy efa ho 2 andro izay e? Ohatran'ny lasa nambanivohitry ny rainy ihany izy raha ny filazany tamiko teto. Izany koa no tsy niantsoako azy. Humm! Dia inona aloha no atao raha sanatria mitranga indray ny toy ireny e? Dia tsy haiko mihitsy fa tsy niatrika an'izany zavatra hitanao izany aho. Tsy hitako izay hambara. Fa hono tokoa e! Ahoana moa isika no misaina an'izany fa angaha mbola hisy koa ny toy ireny hoy ianao? Asa! Ka mahagaga ahy ange ity ianao toa efa be fiomanana ery e! Ka mila mailo ry Fafara fa ny mahery tsy mody anie hono ka tsy ela velona e! Sady ny tampoka tsy mahalehilahy. Za mbola te ho velona sady lehilahy be mirijarija be ity ve? Ssss! Tsy misy niniana hitranga izany reo fa mandehana matory e! Enga anie ry Fafara. Ary ohatran'ny misy mamoha ange izany varavarana izany e! Sa fafara ve izany? Toa tapaka indray ny jiro, fa ahoana e? Ary tena mivoha izany varavarana izany. Aiza moa ny findaiko teo? Toa tsy misy eto amin'ny nametrahako azy. Fa lasa aiza koa ary e? Ary manantona ahy ange izany e! Dia toa misy misintona ny lambako. Fa iza izany e? Nahoana no tsy miseho fa ato anaty maizina ato? Izany tsy hatahotra. Avereno ny fananako nalain'lah. Fananana inona? Ze nalain'lah tany amin'ny fasana ka. Tsy naka ninininona tany amin'ny fasana izany aho. Nataon'lah inona ny moto-ko? Tsy nalaiko anie le moto fa any ihany e. Avereno avokoa ze nalain'lah tamin'ny moto-ko. Ka efa namidiko anie. Avereno fa ahy reny, tsisy an'lah reny. Efa namidiko hoa. Ahy efa namidin'lah, dia andao zany lah miaraka amiko hakan'lizy any am'ze namarotan'lah azy. Sa elah hanaraka ho any amin'ny mandrakizay e? Mifona re tompoko ao fa soloiko. Ze nalain'lah no ilaiko averina fa tsy mila solony aho. Zay fa lasa! Maty aho marina fa tena Ratompokolahy iny tonga teo iny. Somary manjavozavo ny bika fa tena izy mihitsy iny e! Dia inona natao? Marina raha hita tory eto aho. Tena matotoa ve izany ilay teo iny? Zay kosa efa miverina ny jiro. Toa nikatona ohatran'ny tsy nisy namoha ilay varavarana teo e! Aleo rangahy raha maraina mitady fika. Tsy ho lasa raha tonga avy amin'ny matotoa ato foana ko. Ary fa afara moa ahoana amin'ity tsy mbola salama ity e? Nahoana moa raha tsy ny toky e? Aleo rangahy izay mihitsy natao a! Dia ho lazaina azy ve nefa ny zavatra rehetra? Humm, toa tsy ho sahako izany ka. Ary tsy toko ve ry tazako ry e? Ie, tena izy mihitsy io ka. Aleo rangahy enjehina fa tena ilaina mihitsy izy amin'izao a. Kanefa nahoana moa raha antsoina amin'ny taxiphone e? Aleo eto aho no hiantso azy e. Sady mba tsy dia be olona eto. Mba hiantso kely azafady e. Variana koa lery izany ka tsy mandray antso mihitsy. Ajanona any an-trano koa angamba ny findainy ka. Izay kosa eny ka. Allô? K'aiza lty e? Fa iza izao? Bob ihany lesy e! Hay ve! Fa ahoana lty? Mba amepità lesy ety amin'ity taxiphone akaikin'ny bar ity aloha. Aiza izany? Ity mikopakopaka ity lesy e! Hay, ie, hitako. Andraso ary. Dia ahoana letsy? Inona no vaovao? Aiza izany ialahy ka hoe lasa any ambanivohitra hono? Any ambanivohitra? Iza koa no nilaza an'izany tamin'lah? Fafara fa izy indray e! Hay ve! Tsy tany ambanivohitra izany letsy fa nandainga taminy e! Tsy azoko. Fa maninona lah mandainga taminy e? Aiza ve lesy? Tsy misy tany iainana mihitsy aho fa isaky ny mihetsika izao ve lesy dia za foana no antsoina? Ohatran'ny tsy misy azo antsoina afa-tsy za amin'ny ankizy. Ka elah kosa ange ly ty no mba manavanana azy e! Na izany aza lesy a! Ie, fa inona tokoa aloha no niantsoan'lah eto fa za ange ka somary maimaika e! Salama ange ly ty fa fary e! Salama ahoana ka? Izany e! Efa nolazaiko hoe tsy salama izy ka zay. Dia efa nandeha tany amin'ny mpitsabo? Efa nandeha tany izy fa mila maka aina be mihitsy. Havizanana diso tafahoatra no nahazo azy. Zany ve ry ty? Zay ange no efa nitenenako azy foana fa tsy vady, tsy zanaka velomina nefa dia atao daholo ity zavatra rehetra ity. Nefa olona efa manam-bola be iny. Izany aloha resaka hafa e. Fa ty no tena nitsoka an'lah. Hoe ahoana ry ty? Zao lesy e. Misy inona? Hatramin'izay natoriako tamin'izay lesy dia misy zavatra mitranga hafahafa zay lesy any e. An? Trangan-javatra inona? Maninona koa raha avy dia lazaina fa tsy miolakolaka tsy fantatra hoe ahoana? Misy matotoa lesy ao amin'ny tranon'ny Fafara ao. An? Misy matotoa ahoana koa ry ty? Efa hoe zany ko. Ataovy resaka matotra lesy e. Hatramin'izay aho matory tany tsy nisy an'izany ko zao vao hoe misy an'izany indray. Tena marina anie izany tantaraiko an'lah izany e! Fa inona aloha no tranga tany marina e? Raha tsy maika ialahy dia ho tantaraiko an'lah e! Ao fa manenjika aho rehefa avy eo. Ao tantarao aloha fa ohatran'ny mahaliana ahy izany. Dia izay lesy ny zava-misy a! Sao mba elah ihany ary no nahatonga an'izany? Za ahoana e? Ka mety nalain'lah nge zany le moto tany amin'ny fasana de nasaina averin'lah? Tsy naka an'le moto aho lesy fa ny pièce no nalaiko a! Pièce-na moto ataony inona anefa ka? Angaha izy afaka hivoaka tao am-pasana tao ka hoe raha tsy complet dia tsy afa-mandeha? Fa tena azon'lah antoka ve aloha fa tena Ratompokolahy no niseho tamin'lah? Tena izy letsy ny hitako a! Aa! Elah sy izy mitovitovy tsanganana sy habe, fa elah somary tsotsotra volo fotsiny. Ie, dia inona ny ataon'lah amin'izany izao? Inona moa no ataoko e? Efa navadiko chiffre le izy ko. Dia ahoana izany? Inona ny atao? Ohatran'ny tsy te hatory any amin'ny fafara intsony aho letsy a! Ka tsy ho gaga izy raha izany? Ka izay no ilako an'lako. Mba asiaka sy elah no mba matory any. Tena mbola misy zavatra karakaraiko lesy e! Izany nge no antony nandengako taminy hoe lasa tany ambanivohitra aho kanefa izao hitan'lah izao indray. Sady raha izany filazan'lah izany dia lasa mampatahotra ahy izany ny makany ko aa! Tena tsy sahy. Tena marina mihitsy ny resak'i Fafara tamiko a! Hoe ahoana? Hoe elah tsy azo atao namana fa saro-tahotra. Za koa ve lesy dia saro-tahotra dia manahoana fa izay resaka matotoa izany kosa aloha aa! Tena tsy naman'lah amin'izany aho ka! Tena marina e! Ka tsy hiaraka amiko izany lah? Dia avelan'lah hiady irery aho izany? Aiza kosa lesy e! Taiza moa aho mba nanary an'lah tamin'ny sarotra fa raha resaka ohatr'izany lesy tena mifona aho! Tena marina e! Mahatahotra aho! Ka manao ahoana hono nareo any e? Humm, ao, salama tsara any. Ary nareo mba manao ahoana ka? Salama tsara. Ka inona aloha ny vaovao e? Inona moa ny vaovao eo e? Fa nanonofy an'i Boby ange aho e! Maninona raha manonofy an'i Boby ianao? Ka ohatran'ny gaga fa nalain'i Boby ange hono le moto teny am-pasana e! Nahoana tsara? K'zaniko. Ary tsy mba marina tokoa ary izany e? Asa! Iza no mahalala an'izany fa raha izany tokoa no misy a, dia izy ihany no hidiran-doza amin'izany eo ko! Koa maninona aloha raha jerena e? Sao mba marina ihany izany nofinao izany ko? Sy ny nofy koa ve dia hanadala antsika fa aleo amin'izao e! Raha misy an'izany tsy maintsy ho fantatra eny ihany. Fa izao tokoa ange e! Nifanena tamin'i Boby aho dia nolazainy fa misy mampatahotra hono ao amin'ny mino ao. An? Misy mampatahotra ahoana? Nitantarany ahy fa miseho any hono Ratompokolahy ka matahotra izy e! Humm! Dia mety misy zavatra nataony ihany matoa mitranga izany. Fa tsy tongatonga ho azy fotsiny amin'izao kosa aloha izany e! Ohatran'ny tsy te hijanona ao amin'ny Mino intsony hono izy sady i Toky tsy manaiky hiaraka aminy ho any fa milaza ho sahirana kanefa Mino ity tsy mbola salama mila namana. Andraso fa andeha hitsidika Mino any aho hanontany an'izany zavatra mitranga any izany. Misy tsy mazava mihitsy ao ka. Efa nifampiresaka ange izay sy Mino fa milaza tsy mahalala n'inon'inona mihitsy ny Mino e. Zavatra mitranga ao an-tranony koa ve dia tsy ho fantany? Indray andro izay ange ka namangy an'i Mino vao maraina aho. Akory ny hatairako fa nanoatra noho ireny olona avy niady ireny Boby. Hum, fa naninona? Naratra be ny lohany sady mangana ny tarehiny. Mino tsy mahafantatra na naheno n'inon'inona akory. Ohatran'ny tsy mampino hoe tao an-tranon'i Mino no nisy an'ny zavatra toy izany. Eny e! Efa henoko ny fitantaranao fa ho any aho aloha hijery an'izay zava-misy any. Raha mety ary dia mety hijanona any mihitsy aho hanamarina an'izany. Ka rahoviana ianao ary no any e? Angamba amin'ny faran'ity herinandro ity. Raha izao aloha tena mbola tsy afaka mankany aho a! Ie, tena mety mihitsy izany, fa na izany ara aleo ilazana ihany izy ka. Avelao amin'izao fa aza ilasan'izany izy e! Alina indray ity ny andro marina. Lasa matahotra mihitsy aho. Toky koa moa tsy mety miaraka amiko aty mba ho namako mandra-pahasitran'ny fafarako. Efa natao avokoa izay mety ho fandroahana lolo fa dia indray andro fotsiny no nijanona dia avy indray. Ary ny tena loza dia ity asainy mamerina an'ilay zavatra nalaiko eny am-pasana foana aho. Ilay izy anefa efa namidiko. Humm! Dia inona re no ataoko e? Angamba hiteny amin'i Fafara hoe tsy hatory aty intsony mihitsy ka. Mety ato mihitsy mantsy no misy matotoa. Aiza ka vao nanomboka natory taty aho dia efa nisehoan'ny zavatra hafahafa iny. Aleo rangahy tsy hovonoina ny jiro rehefa matory e. Kanefa anie isaky ny tonga aty ilay zavatra dia tapaka foana ny jiro e. Toy ny misy manapaka izany. Dia rehefa lasa kelikely izy dia miverina ny jiro. Sady amin'izay tsy hita mihitsy ny endriny. Fa ny aloky ny tsanganany fotsiny no tazako manjavozavo isaky ny tonga eto ilay izy. Humm, aleo aloha hisolo akanjo vetivety aho dia hatory e. Inona koa ity? Toa taratasy? Dia taratasy inona? Eo aloha eo jerena ny ao anatiny e! Soratra amin'ny rà izy izany e! Fa inona re ity e? Tonga avy eny am-pasana amin'ny 12 alina. Miandry anao eny aho. Loza inona re ity e? Hanao inona eny am-pasana amin'ny 12 alina? Ka raha misy mamono eny aho dia ahoana? An! Tsy ho eny am-pasana izany aho ka! Hidiako tsara ny trano e! Amin'izay tsy voavahana. Tapaka indray ny jiro marina. Dia misy mamoha indray koa ilay varavarana nidiko teo. Ary nankaiza koa ary ilay finday napetrako teto teo e? Fa iza izao e? Nahoana raha tsy misotasota e? Raha matotoa ianao dia avereno ny findaiko fa tsy misy ilanao an'ireny any am-pasana. Ndao hiaraka amiko izao dieny izao ho eny amin'ny fasantsika. Aoka re e! Matahotra aho raha ho any. Hum. Naka ny fananako tamin'ny andro alina tany tsy nahalala natahotra ka zao vao hatahotra. Mitsangàna tao dia ndao! Mifona re tompoko ô! Tena matahotra re e! Eo fa tsy maintsy ho tonga any aho rahampitso maraina. Mitsangàna teo aho! Ndao! Aoka re tompoko ô! Mifona e! Ao fa averiko rahampitso avokoa izay nalaiko rehetra tany. Tsy handeha izany lahy! Kay! Maty aho, mifona re e! Aza ampijaliana fa tsy maintsy tonga any aho rahampitso. Hay, miandry aho rahampitso. Lasa aho. Tena marina ve le hoe arahan-dolo raha vao maka ny fananan'ny maty ampanarahana azy? Dia tena ho zany tokoa ve? Hum, tena tsy hijanona ato intsony aho rahampitso ka. Dia ho any am-pasana koa rahampitso. Dia hanao inona any anefa e? Ss, ohatran'ny tsy hahita tory intsony aho raha izany ka. Sady lasa nafana tampoka teo aho. Aleo aloha ovaina ity varavarankely ity hidiran'ny rivotra ka. Dia raha miditra avy eo indray nefa ilay zavatra iny dia ahoana? Toa teto amin'ny varavarambe foana anie ilay izy no miditra hatramin'izay e. Tsy miditra eo izany rangahy iny a. Sady tsy miverina intsony iny raha tsy rahampitso. Aleo vohaina na dia roa minitra aza. Tena ho sempotry ny hafanana ato aho raha izao ko. Hein? Ary iza koa iny olona mivoaka ny vavahady iny e? Toa mitovy an-dRatompokolahy mihitsy anie ilay izy na dia tsy tazako tsara aza e. Ny andro koa moa ity maizim-bolana ko. Manao akanjo mainty ambony ambany. Jereo ity izy. Tena tompon-trano mihitsy. Iny fa tafavoaka ny vavahady. Misava paosy. Io. Io fa mijanona eo ambodihazo io. Ary miresaka amin'ny finday anie izy izany e! Dia io ve izany ilay nampatahotra tato? Dia ahoana anefa no tafidirany ato amin'ny efitranoko ato? Tena misy zavatra tsy mazava ka! Matotoa ve dia hiresaka amin'ny finday? Ka inona hono ny vaovao aty aminareo aty? Inona moa no vaovao eo fa ianao izao no mety nitondra matoa nitsidika. Naheno tamin'ny vony aho fa hoe tsy salama hono ianao ko. Salama tsara ka! An? Ka inona ny antsoinao an'i Bob hijanona aty aminao raha izany ka? Miala tsiny aho razoky fa betsaka ny resaka tokony hataoko aminareo mianadahy kanefa mbola nanangona porofo aho dia tsy maintsy nanao an'izao sady ho fahamaizana an'i Bob e! Tsy azoko izany fa mba hazavao e! Mangataka anao aloha aho, aoka ho raisantsika mianadahy ihany ity resaka ity aloha. Fa misy inona re no dia tena efa mahamehepesa mafy toy ity ianao a? Miniana ve ianao fa tsy hilaza an'izao izay holazaiko aminao izao na amin'ny vony aza e? Eny ary fa tsy hilaza na amin'iza na amin'iza e! Izao ary. Tafahaona indray andro izaho sy Toky dia nisy resaka nataony tamiko izay. Ary hevitra tonga tao an-tsainay ny hilaza fa tsy salama aho mba hahafahana mamandrika an'i Boby. Dia resaka inona anefa izany? Dia izay re no izy ka asa, asa na diso izay na tsia. Hay ve nisy an'izany e? Hitako moa no azoko nofoany le riniko. Dia ahoana izany? Inona no fepetra tokony horaisintsika? Tsy misy sarotiny amin'io ange raha nangataka izy tamin'ny tsy mbola voalevina ny razana e! Fa nahoana kosa no ny hoe efa voalevina dia nangalariny indray? Dia tsy haiko re e! Ny toetrany koa moa efa raha mahafantatra iny rahateo. Dia inona re ny atao e? Inona no tokony hatao hanafaizana azy e? Asa na handeha ho any amin'ny fasana ihany izy iny na ahoana aloha fa izay no tetika manaraka. Andao ary hiomana dia ho eny am-pasana e! Aleo aho mody hiandriandry izay haingana dia manaraka eny. Ie, mety izay. Tena tsy mety miova mihitsy iny e! Efa nataony ihany ny nahafaty ny reniny kanefa dia mbola atao ihany. Tonga eto amin'ny fasana aho ty, tsy misy n'inon'inona eto. Dia ahoana? Ary misy valopy mipetraka anie eo ambony moto io izany e! Andraso hoe jerena. Ao hoe vakiana tsara. Mangataha famelana sy tso-drano amin'ny razana raha te ho afaka. Oadray, ty ve tsy soratr'olona e? Tena olona rangahy nanoratra an'ity a! Resaka fandrebirebena fotsiny ity rangahy a! Mino marimarina fa olona ny ao ambadik'izao e! Dia iza anefa ny olona tsy manan-draharaha nanao an'izao ka? Ss, aleo rangahy atao izay lazain'ity dia miala eto aho. Ary rehefa tsy maintsy hanao an'izany ihany aho dia ho entiko ny ambin'ity moto ity. Vao vita eo izay zavatra ataoko eto dia tsy maintsy ho entiko ny ambin'ity e! Ary aleo atao fa mandeha ihany ny ora ka. Dia inona anefa no atao e? Aleo rangahy alefalefa any fotsiny fa ze lalany any lalany a! Lasa izao. Ô radadafara! Tsofy rano mba ho ahy rangahy ry zavatra nalaiko taty a! Tsy misy ilana ho an'ireny intsony aty. Dia aleo hoentiko koa reto ambiny ireto e! Zay fa lasa a! Dadatoa sy Fafara, inona no ataonareo aty? Hum! Za zao no tokony hanontany an'lah hoe inona ny ataon'lah aty am-pasana aty amin'izao antenantenan'andro izao? Ka maka tso-drano amin'i Dadafarako. Ze marina lesy lazaina. Na ahoana raha mbola teo am-bohitra ny razana dia nangatahan'lah ny fananany e, fa tsy hanaovan'lah latsak'alina. Io! Jereo ange! Aiza avokoa ny mombamomba an'io moto io? Averen'lah haingana izay. Ka. Efa namidy? Elah ty tena tsy fay mihitsy a! Tsy fantatr'elah angaha fa ny hadalan'lah ihany nge no nahafatin'iren'lah e! Dia mbola atao ihany? Inona no nisakana an'lah tsy nangataka fa ny hangalatra ny ao an-tsainy e? Ka natahotra aho fa tsy homenareo ako. Inona mampatahotra? Mangalatra aty amin'ny alina sa nangataka tsotra? Tsy sarotiny amin'io nge lty izahay e! Tsy misy ilanay an'io akory! Ary maty koa tsy mila an'io velively. Averin'lah aty ze nalain'lah taty, mazava izay ngambany. Mifona re ry dadatoa, tsy hamerina tsony aho e! Sady tsy haverin'le olona nivarotako azy tsony koa anie iny e! Mifona fa fara. Raha tsy nampitahorina ohatr'ireny izany dia tsy mahalala mifona? Izao ary no izy e, hovoriana ny mpiray tampo dia eo ianao mifona. Hay ve nisy an'izany dia tsy mba nampahafantarinareo ahy? Voa. Fa avy aiza koa ity ianao? Dia inona ny alehanao aty am-pasana aty ihany koa? Nifanena tamin'i Toky aho dia notantarainy daholo ny fandehan-javatra rehetra dia nanenjika anareo izay. Hay elah no namadika ary le tokon-doza ity. Zao ny olona zao traingo. Mangina ny vavan'lah. Inona no tian'lah? Ny fokonolona nianatratra an'lah teto sa zay ihany? Raha tsy nisy antoko nilaza ny zava-nisy taminay angamba dia ny fokonolona nahatratra an'lah teto dia asa izay nahazo an'lah. Ary tandremo ny fihetsik'elah amin'ny toky a! Hahita ny tsy fahita elah raha mbola hitady. Fadio dia fadio ihany koa no mikitikitika ny toky fa hahita elah! Ary lasa elah, alaivo izay alain'lah taty hoa dia avereno amin'ny toerany. Mifona re e! Ho gadrain'le olona angamba fa ho lazainy ho mpisoloky raha haka an'izany any. Sady tsy manam-bola averina aminy akory ange aho e! Hita fa mpisoloky fananan'olona ny adin'lah e! Fona re ary Toto a! Ho hendry amin'izay a! Alaivo ny moto io dia ho entinao any. Fa ho sazinao a! Ahatosika ao hatrany an-tanàna io. Aiza kosa re ry Toto dia hoe atosika hatrany an-tanàna? Lavitra ange iny lalana iny e! Mangina ianao fa ny fangorahanao azy sy ny fanampianao azy ihany no mahatonga azy hanao an'izao. Zao ary e! Aleo aho hanampy azy dia mba miaraka manosika eo izay. Aleo izy hijinja ny nafafiny ry Toky a! Aleo alesy handeha irery a! Sady efa nangataka tso-drano aho fa tsy maintsy ho tonga akany io. Hum! Lasa elah vao ao io dia elah no mialoha lalana. Jereo nge fa tena mivoadinitra be mihitsy ity Bob vao tonga e! Sady amin'izay efa tena maizina mihitsy. Mangina ianao ah! Ianao mangoraka azy io raha mbola ao anaparan'ny hadalana. Ataovy anie moa e! Ataoko mahita kosa io raha mbola miadaladala eo. Andraso aloha atsoky hiditra aty. Midira elah aty! Misaotra ry dadatoa. Zao le matin-draha tian'i Lala aty. Jere nge ty elah e! Tsy hamerina intsony aho fa dia ho hendry amin'izay ry dadatoa. Tandremo ary a! Tsy ampoizinao no ataonay aminao fa ataovy anie e! Lasa a! Andeha koa aloha e! Rahampitso aho tonga eo. Mifona lesy aho ry Toky a! Inona moa no fonan'lah amiko e? Le teniko tany am-pasana iny e! Ssss! Milamina lesy fa tsisy koa zany a! Ary ndry koa ve ry Fafah raha mbola tezitra amiko? Lasa ianao midio fa toy ireny zaza tsy misy mpiahy ireny. Ary andeha tsara amin'izay. Misaotra akia ry Fafah ra! Dia tsy misy matotoa intsony izany ve sa. Tsy misy an'izany lesy fa za ihany no nanao an'ireny a! Dia ity lesy dia hanao izay mahafaty ahy mihitsy no kendren'lah. Tsy izany kosa fa mba hampiova an'lah ny tanjoko tamin'ireny ka! Misaotra lesy na dia narary aza. Jaly nananatra. Tantara nosoratan'i Sahondra Ramananjanahary. Nandrenesanao an'i Mbola Ranto Ramanantsoa, Andry Rakotoniaina, Dotie Rakotomalala miaraka amin'i Brainch Ambolomasoandro sy Sahondra Ramananjanahary. Nanatontosa, Brainch Ambolomasoandro. Teo amin'ny lafiny teknika, Aina Raherilala.